Nandray anao ny alatsinainy atramin'ny sabotsy. Lavash kiri, ofinasitra ny tontolo andrinao. Manolotra ho anao ny logité. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperlane, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. If un Voxon smartphone est les 15, plein écran water drop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny logité. Tiara, la saveur ultime des fruits. Miarabo anao tonga soa eto amin'ny Plicodis Ambohibao. Plicodis manolotra anao logité. Intégrer une école de renom, intégrer Imidia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle. Imidia vous présente Simtsa Chamkar Kazet Sarawan Zanak Sleepy. Enoku, Ratinon Zanako, Safdu Sleepy. Mitsil qui retourne en marre et Madagascar, à ton atelier, Merakam Saradi. Saradi, Lucirai. Sikirai. Ma, Safid numéro 1 Malagas, Manul Tawanao. Miaraba toko ary tonga soa indray to anatin'ny fotoanan'ny fampalana vaovao izao takariva ny alakamisy fa 24 ny volana oktobra izao reto ny lohatentsika. Manalona ny tranganjavatra eto amin'ny firenena dia nisy ny antsoavina ataon'ny solombavahoaka Natsimondrano ny amin'ny tokony hitondran'ny Prime Ministra fanazavaona amin'ny vahoaka malagasy ny antony mahatonga ny zava-misy eto amin'ny firenena. Nisy ny valandresaka narahana ady hevitra teny Ankatso androany izay niompana tamin'ny tetikady ahafahan'i Madagasikara mahazo famatsiam-bola ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Baka fiodinana faharoa ho an'ireo mpiazona tsy dia nahitana fiovana firy ny asarotany laza adina izay natrehana tamin'izany araka ny fanambaran'izy ireo. Nitadiny rahalahiny Alain René Janevson fatratra kosa i Georges Angy amin'izao fotoana izao ary manao antsoava amintsika rehetra. Any ivelany dia vata mangatsiaka 5:30 no hita tao amina kamion iray tao Londres tsy fantatra hatreto ny fanazavana mikasika izay. Faly mitsidika ny tokantranonao tompoko lasy tompoko vavy ary asaina ianao anaraka ny logit hatramin'ny farany. Ao anatao zany ihany koa no mbola ary anompa ilazana manao fa misy ny karazana vaovao izay ho arahantsika ankoatran'ireny efa natsidika teo ireny isy ihany koa ny vaovao mikasika ny fandaharam-potoana amin'ny faran'ny herinandro fandaova hatrany hirosoana ireo lafo vaovao ireo. Arak'izany dia misy ny antsoavo izay nataon'ny solombavam-bahoaka Natsimondrano manoloana ny tokony hitondrana fanazavana maneho any amin'izao olana sedray ny firenena izao. Tato anatin'ny efatr'andro ny fanesa izao mantsy dia nilaharana hatrany ireo tombontsolika manerana Antananarivo an'ny andro amin'ny manokana dia saika lany nanomboka tamin'ny maraina avokoa ny solika teny amin'ireo faritra izay nandalovany Sony Andrenirina sy Stéphane Jacotomalala antony nanaovany solombavam-bahoaka Natsimondrano araka ny voalaza teo ny antsoavo amin'ny tokony hitondran'ny Prime Ministra fanazavana amin'ny vahoaka malagasy. Andrefa nambojanahary akadim-bahoaka tsimbazaza ambandihy ankiraoatra ankadifotsy ary akorondrano samy lany solika avokoa androany nanomboka tamin'ny folora maraina teo eo hatramin'ny dimy ora hariva teo mbola nikatona ary saika nahitany ireto rojo vy meny ireto avokoa naneran'ireo tombontsolika nolalovanay. Akavitsiana ary azisaina amin'ny rantsantanana ireo tombontsolika mbola nanana solika ny tolakandro dia gazoalina ihany no nisy fa nilasantsy kosa efatra amin'ny omaly alina no lany.
Ranambarany ireo pompista izay tsy nanaiky ny alaina sary dia mbola tsy fantatra hatreto ny fotoana ahatongavan'ny solika. Fanahitana ity petadrindrina izay mandrara ny fivarotana solika amin'ny bidao mavo ity ihany koa ny sasany tamin'ireo tobin-tsolika nolalovanay. Raha ny fanazavana voaray dia hisorohan'ireo mpivarotra solika antsokosoko manararoatra ny zava-misy amin'izao fotoana no antony izany. Raha ny voalaza ao anatin'ity petadrindrina ity dia mikatona avy hatrany mandritra ny iray volana izay tobin-tsolika tratra mamarotra solika amin'ny bidao mavo. Manoloana izao tranga ny zavatra maro miseho eto amin'ny firenena izao dia nanao antsoavy ny Prime Ministra ny amin'ny tokony hitondra ny fanazavana amin'ny vahoaka malagasy ny solombavam-bahoaka ny atsimondrano. Notsindriny ihany koa ny anesorana ireo tompona andraikitra izay tsy mahavita ny asany. Hoe tsy misy ny lasantsy, tsisy tapoka ny lasantsy, tsy fantatra hoe inona ny anton'izany a, mety misy ambadika hafa ve ny rano tapaka, ny jiro koa tsy mandeha fa misy delestazy. Zavatra azo azavainy zany, zavatra azo resahana tsara amin'ny vahoaka malagasy a, hita nefa misy tompony andraikitra tsy mandray andraikitra amin'izany a, aloha tsorina fa ireo ministera izay tokony miezaka manazavany zany amin'ny vahoaka malagasy mba tsy ho tompontsany miona ny vahoaka malagasy. Ny voalohan'ny tompony andraikitra moa zany dia manana ny premisa lehiben gouvernement tsika tokony hiteny izy. Tsy aivina fa tato anatin'ny efatra andro ny sesy izao dia nilaharana hatrany ny solika teto andrenivohitra. Manoloana izay tsy fampitsolika izany koa dia noferana ny solika azo novidiana. Mbola iresaka solika ihany tsika aloha satria mbola nisy ny delestage ary anisan'ny fototra izay delestage izay a ny fahasimban'ny milina izay tokony mokatra ny herinaratra. Arak'izany dia ny faratsian'ny solika no ambaran'ireo mpahay azy a no mikasika an'izay tsy fampin'ny herinaratra ao ambomanambola izay. Ireo filana fototra izay aindehibe ny fampandrosoana mihitsy no olana eto Madagasikara raha nambara ny filohan'ny Krem faribolana mandinika ny ary sy ny fiariana. Tsy zarizary ary tsy ampy ny fototra avitrasa momba ny fampianarana, ny sehatry ny fahasalamana ary indrindra ny ara-tsakafo. Antony mampiroborobo ny fiarikarena tsy ara-dalàna eto amintsika amin'izao fotoana izay mampikorosofana ny firenena ary miteraka fatiantoka eo anivon'ny kitapom-bola mpanjakana. Ankoatr'ireo anefa dia tsapa ihany koa izy fa ny tsifisiny fitohizan'ny raharaham-pitondrana na ilay kontinuité de l'état no tena lesoka hanika miverin-dalana hatrany isaky ny miova-pitondra. Manampitrotraka izany rehetra izany ny kolokolo izay fanetribe ny firenena. Notsindrina mafy tamin'ny adihevitrandro any fa miainga aloha avy any amin'ny fahafaham-po fototra na le hoe besoin vital de base no afahantsika mankany amin'ny fampandrosoana. Tsiny izany fa ny sakafo, ny fitafiana, ny fampianarana ary ny fahasalamana. Ary indrindraindrindra ny sécurité koa voarasaka tao anatin'ilay izy. Ka raha mijery ny firenentsikasika dia any amin'ireo mihitsy ny tena olana fototra amin'izao fotoana izao. Noho izany any izany no tokony hitodi. Mahakasika ny filana ara-bola entina manatanteraka ireo fototra avitrasa sy fampanandianan-dra raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny, nambarany mpahitoekarena androany fa tokony mitady loharanom-bola hafa ankoatr'ireo fanampiana avy any ivelany isika. Loharanom-bola miainga avy ato anatiny a betsaka be no azo atao ankoatran'ny fanaovana zany asa any ivelany zay nataon'ny Corée du Sud ohatra dia azotsika atao koa ny mindram-bola ato anatiny, izany hoe mindram-bola amin'ny olom-pirenena malagasy ny fitondram-panjakana izay efa fataokolo izy hatramin'izao amin'ny alalan'ny banky ary io findramam-bola io dia amin'ny fomba maro isan-karazany nanaovana azy. Raha ireo rehetra ireo no nivohitra nandritry ny valandresaka narahina adihevitra tetỳ Ankatso izay niompana tamin'ny tetikady ahafahan'ny Madagasikara mahazo famatsiam-bola ao amin'ny fampandrosoana natao androany. Isan'ireo nizara ny traikefa nandritra izany Korea Atsimo sy Rwanda izay firenena mandroso ary mendrika alainy tahaka. Fa hitantsika ho mali ihany koa ny fanambarana izay nataon'ny flo frantsay izay mbola Emmanuel Macron izany izay mbola nanamafy ny fiandrianan'ny la Frantsa any amin'ireo nosy manodidina. Manoloana izany indrindra
dia nisy ny fanehokevitra nataon'ny filoham-pirenena Malagasy Andry Rajoelina tao amin'ny Twitter izay nanambarany fa aty Madagasikara mihitsy no tena ahitana izany hoe fahasamihafana eo anivon'ny tontolo izany any amin'ny varanjavaboary ary ny fanajana ny fiandrianana firenena sy ny fiarovana ny tombontsoan'ny tsirairay dia tokony andalo amin'ny alalan'ny fifampiresahana ary mbola namafisy ny arak'izany fa tokony hisy ny fitsanganan'ny komisiona mixte manomboka amin'iny tapatapaky ny volana novambra iny ary mbola nametoky ny vahoaka malagasy ny tenany amin'ny favonoana ny fitondrana malagasy manoloana ity raharaha nosy manodidina ity fomba firesaka ara-diplomatika arak'izany no nanamafisan'ny filoha Andry Rajoelina ny favonoanan'i Madagasikara hitaky ireo nosy manodidina ireo. Mbola hiverinantsika afaka fotoana fohy anaorina ireto dokam-barotra ireto iresaka mikasika ireo vaovao izay efa nampitaina tamintsika teo. Averina eto amin'ny le JT isika ary ny vaovao ny fampianarana ny bakalorea fiodinana faharoa no andeha hojerevana. Mbola mitohy ao anatin'ny roa andro avy ny fanadinana bakalorea fiodinana faharoa ho an'ireo mpiadina dia tsy nahitana fiovana firy ny asarotry ny lazaadina izay ny atrehana tamin'izany araka ny fanambaran'izy ireo. Ho azy ireo dia tsy ampy ny telo andro nanomanina ity fanadinana ity fa atao ampy kosa nefa izay fotoana misy Rodin Nomenjanahary sy Anjara Kotonoraina ary no mitatitra ny antsipirihana izay. Bakalorea fiodinana faharoa ireo mpiadina manerana ny nosy ao anatin'izao andro faharoa izao indrindra tsy nahitana fiovana firy raha ny laza adina ho an'ireo mpianatra fa ny matematika no tanterahany io maraina io no somary nanano sarotra. Le proba aloha hitako ny ova sady sarotra fa le fonction dia efa zavatra efa nataova tany dakilasy ihany. Ohatra hoe tamin'ny première session zao suite géométrique ny tamin'ny suite de teo izy nefa no nanontanin'ny voalohany suite arithmétique. Raha le matematika teo aloha dia sarosarotra tamiko paraparo an'le tamin'ilay première session e. Azo lazaina ho fohy ny telo andro nanomanina ity fiodinana faharoa ity hoy ireo mpiadina trany. Misy amin'izy ireo no tsy nahafantatra akory fa ny baka iray manontolo no asiana famerenana fa tsy izay nisy olana ihany akory. Fohy, tena fohy. Ary tena sahirana azy mieritreritra anazy hoe atao akory ary ny fianarana université matiera io. Zaho mba nieritreritra hoe matiera mba le matiera zay mba na le ohatrany hoe nisy vieux ny fuite teo zany de mba hoe le ny fuite fotsiny no eritreretina mba averina ka le izy toute matiera de lasa sahirana fa de tsy mietsetrehina ihany. Sarosarotra kely an'ilay izy fa efa hoe mamerina izany dia tamverina ho azy ilay tany aloha tany. Azo lazaina fa tsy ampiana aloha ilay telo andro fa ezahana ihany dia amboarina fotsiny ny fotoana hoe amin'izao ka hatramin'izao ny anarana ihany ny isaky matiera. Hitoetra amin'ny sabotsy ho avy izao ny fiodinana faharoa amin'ny fanadinana bakalorea ity. Tsy aivina mandina iray etsy ireo ankizy hiatrika ity baka fiodinana faharoa ity. Ho an'ny fitsarana fanadinana farany teo dia salany safolo no naafaka ireo mpiadina 2,570 isanjato manerana ny nosy. Fa natratra kapila mangirana ny isa 5,600 mahery kosa ny brigade antipiratage. Nodorana izy ireo rehefa nahazahoana lalana avy tamin'ny fitsarana izany rehetra izany dia ao anatin'ny ady amin'ny fanaovana hosoka tatitra ny vaovao ary Andry Lalaina Andriamasy Anjara Kotonoraina. Ao anatin'ny ady amin'ny fanaovana hosoka dia natratra kapila mangirana isa 5,600 mahery kely ny brigade antipiratage tamin'ity taona ity. Mitentina 30 tapitrisa ariary izany. CDCJ tamin'ny taona 7,200. Sy 8,200 dia mitotaly 8,500 sy 10,000 izany. Tamin'ity taona 5,200 ity dia ny telo volana voalohany dia nandaminana ipaikady sy nanaovana fisorohana sy fitaizana fotsiny ihany fa tsy nampihatra ny lalàna famaizana akory. Tamin'ny telo volana faharoa kosa
dia na tratra raika amby fitopolo amby zato sy roa arivo sy iray alina ny CD nogiazana ary tamin'ny telo volana fahatelo dia sivy amby efapolo senjato sy roa arivo sy telo alina ny CD nogiazana. Zany hoe raha manao fampitahana dia ny CD nogiazana tao anatin'ny roa taona fito amby folo sy roa arivo sy valo amby folo sy roa arivo dia mitovy amin'ny CD nogiazana tamin'ny telo volana faharoa fotsiny ihany. Rehefa nahazona lalina tamin'ny fitsarana dia nidora ny laka misy lasa teo teny morondavanyity roka ireo kapila mangira osoka izay tratra ireo. Tsy ny fanaovana sy varotana kapila mangirana ihany no osoka fa misy endrika maro samihafa izany ka nentana ny tompony andraikitra antsika. Eto izahay dia tsy mitsahatra ny manentana izay mbola ao anatiny tsy fanarahan-dalàna mba miverena ireo tompoko amin'ny ara-dalàna. Tsy ny mpivarotra CD ihany fa ao anatin'izany ny manao karaoke, ireo hôtely izay tsy manana fifanarahana amin'ny omda ary indrindraindrindra anaovana antsoavo eto ireo rehetra izay mampiditra hira ao anatin'ny solosaina eny amoron'arabe mandika lalàna ianareo ireo ka atsaharo ny fandikan-dalàna mba hahafahan'ny olona ny mpamorona sy ny mpanakanto misitraka ny zony ary hahafahan'ny fanjakana mampiditra ny hetra. Tanjony ampadio ny sehetry ny fikirakarana ny CD atao anatin'ny Antananarivo renivohitra. Mazava ho azy fa tsy hitsahatra hatreo fa mbola itony ny ady atao brigady antipiratage. Fa maro kosa amin'izao fotoana izao ireo olona izay mitady ny havany efa antaona ny maro noho ny olana samihafa mianjady ao an-tokantrano. Tsy mifanalavitra amin'izay ary ity tranga iray ity satria dia mitady ny rahalahy ny Alain René Janevson izay tsy hita nandritra ny dimampolo taona ny Georges Angy olana teo aminy sy ny renikely no nahatonga ny fisarahana araka ny fanazavana. Efa nisy kosa ny fikaroana natao sainga tsy nipotra mihitsy i Alain René Janevson mitatitra izay vaovao izay indrindra ary eo amin'ny sariny misy arazavinjatovo. Izy no Georges Angy fitopolo taona. Ity amin'ny sary ity kosa no Alain René Janevson sariny tamin'ny fahazazany. Raha atao ny kajikajy dia roa amin'ny fitopolo taona eo izy amin'izao fotoana izao. Zanaka mpanamory fiaramanidina izy mirahalahy, nipetraka tany an-dapa niaraka tamin'ny ray aman-dreniny izy ireo. Rehefa maty anefa ny reniny niteraka azy araka ny fitantarany dia ny renikely no nitaiza azy mirahalahy. Tsy naharitra izany anefa Alain René Janevson izay tadiavy ny rahalahiny Georges Angy ankehitriny ka niala tao an-trano. Teo amin'ny fahatelo ambin'ny folo taonany teo no nisaratoerana izy ireo i André zanaky ny anabavin'ny zokiny ka tsy nifankahita intsony nanomboka teo. Dia legendre Georges Henri dia nipetraka tantrano tao dia avy eo nirecupereny ionkla anazy miaramilitra arivony mamo de ave eo nalefa tany en France ka rehefa la nandeha tany en France Georges ola de 17 ans tsisy contacta amin'ny Alain René de tonga izao eto Madagasikara mba hitady indray mandeha Alain René. Nandeha tany an-dafy aza i Georges Angy dia nanohy ny fikaroana hatrany ny rahalahiny Alain René Janevson. Tsy nahino mbaovao mihitsy anefa izy tsy hay na maty na velona. Amin'izao fotoana izao tonga manokana eto Madagasikara i Georges Angy maniry ny ona mafy amin'io rahalahiny io ary izao no hitany vahaolana ahafahana miona aminy faran'izay aingana raha mbola velonainy Alain René Janevson. Il est parti un beau matin et puis il a dit moi je m'en vais toi tu restes. Nandeha vao maraina izy ary tsy navelany nanaraka azy eo satria mbola kely. Tena mahakarary fo izany raha mbola tafahoana izahay dia ho fionana feno fihetse-po. Plus d'émotion je pense. Et ça fait tellement longtemps que je n'ai pas vu mon frère. Donc efa mielebe ao izao eny na izy ihany koa aza. Te hahita mafy azy aho ary mba iriko ny tondra azy any amin'ny fahasanineny. Izay no tena antony nahatongavako ny verenako aty Madagasikara. Tsy manana fatsiray volana aho hijanonana eto. Je souhaiterais l'amener sur la tombe de sa mère. Ah oui. Donc c'est pour ça ma raison de venir à Madagascar. Satrionany amin'ireo olona manao fikaroana ny havany sy namana izay tsy hita antaona maro itian'i Georges Angy sy ny rahalahiny ity
Mampiseho taratra ihany koa fa matetika ny olana ao an-tokantrano no mahatonga ny fisarahana. Manatra ny antso ho antsika rehetra izay malala ny Alain René Janevson i Georges Henri mba hampandre azy ireo raha sendra mahita azy. Iverena antsika amin'izay ary ny fahasimban'ny milina eny ambomanambola vokatry ny fampiasana solika ratsy kalitao ary namafy ny fahatapanjiro ny ranomaly raha ny vaovao navoaka ny gazety mpiseho isan'andro Le Quotidien. Raha ny fanazavan'ny jirama kosa dia ny tsy fisian'ny solika no miteraka ny olana eo amin'ny famokarany fanazavana. Tanana maro indray no lasibatry ny delestage hatra amin'ny omaly raha fanazavan'ny jirama tao amin'ny pejiny. Antony fahatapana matetika ny tsy fampian'ny famokarana no tsy fisian'ny solika ka voateriana amin'ny fandimbiasina ireo toerana voakasika izany. Ny gazety Le Quotidien kosa dia nanazava fa fahasimban'ny milina mpamokatra herinaratra izay ampiasain'ny ASCAFPO eny Ambohimanambola no olana amin'izao fotoana. Fampiasana solika ratsy kalitao nentina nanodina herinaratra no nomariny fa natonga ny fahasimbana. Milina roa no tsy afaka miasa araka ny tokony ho izy. Tsy misy afa-tsy ny atsasany sisa ny herinaratra azo avy any Ambohimanambola raha toa ka 10 megawatt no notsinjaraina ho an'ireo tambazotra iraisana Antananarivo teo aloha. Ny an'ny Mandraka sy an'ny Andekaleka fohibem-pamokarana mandeha amin'ny alalan'ny rano aloha hatreto miantoka ny andro tokony famokarana hoy hatran'ity gazety ity. Manampy izany ihany koa ny eny mandro seza. Tsy fahampiana solika na ihany koa fahasimbana vokatry ny fampiasana solika ratsy kalitao. Samy tsy mbola nahitana vahaolana ireo raha jerena ny fahatapahana matetika hatramin'ny androany. Ministeran'ny rano, ny angovo sy ny akoran'afo etsy an-daniny dia miezaka mampianatra any amin'ny 57% ny fampiasana herinaratra avy amin'ny jirama. Misongadina ny andritra ny fitokanana ny fitaovana mpamokatra herinaratra avy amin'ny herin'ny masoandro izay ho ampiasain'ny birao vaovaon'ny ministery eny ampandrinomby. Ankoatra ny fahasahirana ny jirama mamokatra herinaratra ilainy eto andrenivohitra dia mihamafy ihany koa ny fikorotana ny famatsiana rano ao an-tanàna an'Antsirabe hatramin'ny omaly. Ny fiainan'ny farihina indray kiba noho ny haitany ary ny loharano eny Marofangady izay toerana misy ny toboro famokaran-dranon'ny jirama Antsirabe no nanazavan'izy ireo izay fitsahara ny famatsian-drano izay. Izay no mikasika n'iny hafa vaovao anisan'ny voarantsika izao takarivo izao kosa ny loza famavoizana iray izay miseho teny Ambatofotsy ireny ho arahantsika ny sary maneho izany. Olona maro no naratra vokatry ity lozam-pifamovoizana matsiravina teny Ambatofotsy io arivo io no nitrangana izany. Fiarabe iray no nifandona tamina super golette ka natonga ny loza roa aloha no voamarina fa maty ary ampolony kosa no naratra no tsaboina ao amin'ny Hachera ireo marary ary manaraka izay fitsaboina izay izy ireo amin'izao fotoana izao. Vaovao hafa kosa indray nanome fanampin-tsakafo ho an'ireo zaza manana olana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ny governemanta Japana. Totosa androany izany teny amin'ny ambasadiny Japana teny Ivandry. Ity tetikasa ity dia niarahana tamin'ny PAM na ny programme alimentaire mondial sy ny ONN mba hiadiana amin'ny tsy fahampin-tsakafo. Fantatra mantsy fa izany no tena anisan'ny olana lehibe voalohany indrindra ho an'ny zaza malagasy. Mitatitra ny andindiny kasika izay ary iaina Izay arahana amin'ny PAM manana programme alimentaire mondial sy ny ONN na Office National de Nutrition. Ireo zaza latsakiny ny 5 taona manana olana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo antonony ihany nefa ny voankasika ity fanampiana ity.
misy karazany roa ireo tsifanjarin-tsakafo, karazany roa misy natao hoe ilay tsifanjarin-tsakafo mitarazoka izay hitantsika eto afovoantany, fa misy ilay hoe tsifarin-tsakafo mahery vaika izay hitantsika any atsimo ary mbola mizara roa koa izy io izany a, misy ilay teny hoe tena mahery vaika ary misy ilay hoe mahery vaika antonony. Dia tiana atolotra androany ity izany a, dia ho an'ireo ankizy a atao hoe mbola tsy tonga any amin'ilay mahery vaika tena sarotra izany fa ilay antonony, dia fanampin-tsakafo izy ity. Ka rehefa tonga izy izany eo amin'ilay ataontsika hoe tobo sekaliana moa na aizantsika azy, site nutritionnel, rehefa tonga amin'ilay toerana izany izy a, dia satria io toerana io dia fanaraha-maso ny lanjany ankizy sy ny refiny izany, dia tonga dia fahitan'ireo agent communautaire ny hoe tia ty zazy tia dia manana olana amin'ny tsifanjarin-tsakafo mahery vaika antonony. Ankizy latsaky ny dimy taona izany no misitraka an'izay, izany hoe manomboka amin'ny ankizy le efa afaka misakafo izany a, fa tsy hoe ny ankizy latsaky ny embolana akory, efa afaka misakafo le ankizy dia hita fa tsy mitombo izy izany, tsy mitombo ara-dalàna. Marina, fa intelo isan-kerinandro ihany ny zaza no mihinana ity fanampin-tsakafo ity, tsy mila fikarakarana fa tonga dia hohanina avy hatrany ary ahitana vitamina sy mineraly ao anatiny. Fa toy ny fialamasa eo amin'ny orinasa Star sy ny fikambanana Cher Mada dia notanterahina omaly teny amin'ny EPP Ankadivato toy ny fizarana kidy skolera ho an'ny ankizy miisa 5 sy 13 avy amin'ny fokontany roa teto andrenivohitra. Hita ho faleri ary ireo ankizy izay nahazo ireo fitaovam-pianarana ireo no mafisiny solotenany Star Madagasikara ihany koa fa manandanja amin'izy ireo ny sehatry ny fanabeazana indrindra ny fanamorana ny fidirana an-tsekoly ho an'ireto ankizy ireto. Nahafalin'ny Star Madagasikara ihany koa ny nahita ireo ankizy falina azy ireto kidy skolera ireto sy hita ho vonona hiatrika ny W mpianarana tamin'n'ity taom-pianarana vaovao ity. Fa niresaka teny anglisy indray a, nirosy tamin'ny dingany manasa-dalàna omaly sy androany ny fifaninanana mikabary amin'ny fiteny anglisy antsoina hoe Bright Top Free. Mpifaninana nisa 20 mianadano niatrika izany teny amin'ny tranompokon'olona Analakely, nanatrika izany ka mitondra ho antsika ny vaovao ary Andrilalaina Andriamasy Doda Rajanjato. Only if you are willing to put the effort, only if you are willing to move past your own fears. Ny fandimbina ndateny sy nandresy lahatra ireo mpitsara ireo mpifaninana 20 mianada tafita ao manasa-dala ilay fananana amin'ny kabary amin'ny fiteny anglisy na Bright Top Free. Nanambara ho afa-po avokoa ireo tafiresaka taminay. Nahafinaritra anahy ny zatra nataoko e, satria ohatra ny hoe rehefa ohatra hoe mavita performance anakiray zao ohatra dia misy feedbacks omeny olona foana dia lasa raisinao azy ilay izy dia lasa amboarinao tsaratsara kokoa izany performance anao amin'ny manaraka, dia mahafinaritra be satria mianatra zavatra foana izany ianao isaky ny miakatra eny amin'ny scène. De plus ilay coach mampianatra be anao rehefa mandritra an'ilay day off, dia afaka mizara ny experience izy sady mame tiktaka kely izany. Na afa-po bidibily stress, dia avy eo ianao rehefa miakatra ny mbonisehitra dia afaka lisy dinny mahafinaritra mihitsy iny le sensation anao rehefa le afaka avy eo amin'ny midina avy eo amin'ilay anyiny izany tena hafa mihitsy. Ankoatra ny fihezana fiteny anglisy dia afahana mitily ny faripahaizana izany ity fananana ity. Samy nana ny lohahevitra ny safidiny ireo mpifaninana tsirairay. Ny lohahevitrako androany izao hoe aza mieritreritra problema fa mieritrereta dia fi, satria ianao rehefa mieritreritra problema dia mieritreritra zavatra ratsy foana dia mitaraina foana, nefa ny ianao manana zavatra tokony hoe au lieu de hitaraina ianao a tokony hitady solution a dia hidefi an'iny problème iny. Dia izay izany nampitako androany ary raha tafiakatra manaraka dia te hanindry kely amin'ny resaka fianarany ankizy, satria be dia be ny mbola tsy mibenefisia an'izany erako i Madagasikara nefany a important be ilay izy. Ny sujet ny lesiko teo suicide, dia li izany a le principeko izany hoe rehefa maka sujet a dia le sujet nalaiko hatramin'izay teo sujet ino moa ty izy ty miteraka polemika, izany hoe tsy sujet efa vita fa sujet hoe misy resahana izany, dia raha ohatra tafakatra final dia resaka introverti sy extraverti zay le zay sujet ka raha ohatra ka tafakatra. Uh,
Pifanaropoulam ropoulam niatrika manasadal omaly sy androany. Tena antrampon'olana lakely no tafita amin'ny lofamarana. Izay ho tanterana sabotolaka andro avy izao, eny antrampon'olana lakely ihany. To challenge our audience today. Pirenena any Royaume-Uni fiarabe camion iray nahitana vatana mangatsiaka misy 530 tao anatiny. Tsy mbola fantatra hatreto ny mombamomba ireo olona tradoza ireo efa nosamborina natao famotorana kosa ny mpamily na ho arahana avy hatrany amin'ny fanazavana mikasika izay. Au petit matin mercredi. Ny amin'ny talata ifo alarobia tokony misasakala tany ho nisy natsikaritra fa olona no entiny ity fiarabe camion ity. Tonga nizany tranga ny polisy akory ny agagana fa efa maty avokoa ireo olona 530 tao anatiny. Teto amin'ny tanàn-dehibe iray 20 kilometatra atsimon'ny Londres, renivohitr'i Royaume-Uni no nahitana ny tranga. Tonga ara-potoana tetỳ an-toerana ny mpitandro ny filaminana sy ny mpamonjy vonana saingy efa vatana mangatsiaka no hitanay. Betsaka amin'izy ireo no mbola zatovo araka ny fanadihadiana natao. Tsy mbola nanome fanazavana betsaka momba ity raharaha ity ny manam-pahefana ao an-toerana. Fantatra kosa fa camion avy any Belgika izy io, izay tonga eto Royaume-Uni. Teratany Irlandais tavaratra ny mpamily nitondra azy, izay efa nosamboriny polisy atao famotorana ankehitriny. Natalanjona no sady nandona fo maro ity tranga ity, no resahana manokana teny amin'ny anteny mihetra-pirenena. Zava-doza tsy azo eritreretina mihitsy izao ary tena mandona fo tanteraka. Mampiahy ahy amin'izao fotoana izao ny fiheverana fa mety ompifindramonina ny kasanihitra antsokosoko ireto tradoza ireto. I Royaume-Uni izay isan'ireo firenena eropeanina tsy nanosy botanana mpifindramonina sy mpisomponenana. Tamin'ny taona 2000 no nahitana tranga toy izao teto Royaume-Uni, misy 850 ireo mpifindramonina sinoa nikasa hiditra antsokosoko hitafaty tao anaty fiarabe. Vao tamin'ny taona 500 sy 200 kosa tany Autriche, misy 75 ireo vatana mangatsiaka hita tao anatin'ny fiarabe hatrany. Fa mbola hijanona any Eropa hatrany isika amin'n'ity vaovao iraisam-pirenena ity. Misy oram-baratra rahana tafio-drivotra mahery mandalo any atsimon'ny Eropa amin'izao fotoana izao. Firenena maromaro no lasibatra misy ny ainana fohy ankoatra ireo foto-drivotra asa izay potika tanteraka. Firenena maromaro ao atsimon'ny Eropa no misy rotsakorana rahana tafio-drivotra mahery andro vitsilasa izay. Eto amin'ny departementa ny Hérault tao Frantsa, vehivavy iray aloha no fantatra fa lasibatra hatreto, mbola tsabony izy amin'izao fotoana izao. Toerana dimy no mbola tandindoza araka ny nambarany tompona andraikitra frantsay ho Maleriva. Maraina tokony ho tamin'ny fitoriana izahay mbola miaina tsara. Teo amin'ny telo ora tolakandro teo amin'izay no difitra ny rano tanteraka. Ankoatra ny Frantsa, lasibatra ihany koa ny faritra andrefan'ny Italia ny talata alina teo. Foto-drivotra samaro no potika tanteraka, isan'izany tetezana lehibe ny amin'ny lalam-pirenena 520 ao an-toerana izay tapaka tanteraka. Toy izay ihany koa no eto Espaina, lehilahy iray no fantatra fanamoniainy. Vokatra ity fandalovana andro ratsy ity, olona efatra ankoatra izay no mbola tsy hita potipoka ao Katalona. Mitantara ny zava-nitranga ity renim-pianakaviana iray ity, nandravarava tanteraka ny tafio-drivotra hoy izy, isan'ireo ravatrano fonenana tsy manan-kialofana ny tenany. Mandina ny 50 anio any ireo lalana tapaka ho an-toerana amin'izao fotoana izao. Mbola ahina ny mety sy ny tany miotsaka sy fiakarany rano tampoka amin'ireo toerana andalovana ity andro ratsy ity. Ambatsahivina aminao ireo vaovao nasongadina tamin'n'ity takariva ity ary araka izany dia malona ny olana izay mianjady eto amin'ny firenena dia nisy ny antsoavo nataon'ny solombavam-bahoaka Natsimondrano amin'ny tokony hitondran'ny premier ministra fanazavana amin'ny vahoaka malagasy ny anton'ireo zava-misy eto amin'ny firenena izao. Izy ankosa ny valandresaka narahina ady hevitra teny Ankatso androany ny ompana tamin'ny tetikasa na ny paikady ahafahan'ny Madagasikara mahazo famisiam-bola ho an'ny fampandrosoana izany. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana bakalorea fiodinana faharoa ho an'ireo mpiadina dia tsy dia nahitana fiovana firy ny asarotany lazadina izay natrehan'izy ireo tamin'n'ity androany ity indray. Ary tantara iray hafa kely mitady ny railainy i Alain René Ranefson izay i George Henry no tady izay rahalahiny izay amin'izao fotoana izao ary antsoavy no ataony ho an'ireo izay mety mahafantatra izay rahalahiny izay.
ao anatiny zanapandarana faharoana rahanao ny zanapandarana hoaiza niseho izay atao eny amin'ny plaza ampefiloha rapitra izay andraisany dada rabela farakely sy ioni anjara akoatra izay ny antsantonokalo izay ataony faribolana sandratra oabolana mikasika ny aizina izay indray kosa no nanontaniana tao anatiny ho ianao tamin'n'ity androany ity irendray ary no miandry anao anatin'ny tapany faharoa aorian'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto.